Amaranantsika ny lalao baolina kitra sokajy zandriny, ny fandraisana anjara eo amin'izay lalao iraisam-pirenena izay ihany. Ny ekipan'ny Jet Mada no mitokana hiaro ny voninahitr'i Madagasikara any amin'ny fiadiana ny tompondaka eran-tany ho an'ny latsaky ny 13 taona izay tanterahana ny 9 ka hatramin'ny faha-12 ny volana mey ho avy izao. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ity ekipa ity amin'izao fotoana izao. Hotanterahana ny 9 ka hatramin'ny 12 mey 2013 ho avy izao ny fiadiana tompondaka eran-tany eo amin'ny baolina kitra sokajy latsaky ny 13 taona. Isan-taona dia manana solontena maromaro hatrany i Madagasikara amin'ity fifaninanana faratampony eo amin'ny baolina kitra zandriny ity. Amin'ity andiany faha-29 ity ary dia ekipa tokana ihany no hiaro ny voninahitr'i Madagasikara amin'ny alalan'ny Jeune Etoile de Tanà na ny Jet Mada. Nanamafy izany moa Andriamatoa Rohan Rifin, filohan'ny Jet Mada, izay miandraikitra ny raharaha ivelan'i Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny club. Ankoatra ny Mondial Pupille dia mbola hiatrika ny faninanana iray any Grenoble ny Jet Mada ny 18 sy ny 19 mey 2013. Ny fanomanana moa zany zao dia efa manomboka tamin'ny herinandro ambony iny. Tsy maintsy manomana tsara tsika miaraka araky ny aina sy ny teknika satria tsika olona kelikely fa mihoatra ny zareo vazaha. Dia efa manomboka tsara, efa manomboka zany zay zao. Mpilalao firy izao no efa misy fatapantatra ve no nantsoina ao anatin'le andrafitra an'le ekipa mandeha? Mpilalao eo amin'ny 18 eo zany aloha hatreto no anatin'ny présélection zany moa zany tena marina e, fa hita miandalana eny ihany hoe reto no mety ao anatin'le 16. Amin'izay hoe mahakelikely ny vatan'izay a, inona zany no tena hoe amboarina amin'ireto ankizy ireto raha hoe hifaninana amin'ny vazaha? Ny masoanay zao aloha zany a dia eo amin'ny lafiny ny aina aloha zany, dia manaraka ny teknika, ny hafainganan'ny lalao zany no tena tanjonay amin'le izy ny hatreto aloha. Ireto avy ireo mpilalao voafantina manaraka ny fanazaran-tena izay miisa 22: Mikajy Valisoa, Mihaja Tiana Landry, Tsoarana Gino, Sandy Tinasoa, Carmelio, Nicolas Rudi, Tsioreriniaina, Mikoja Fanamby, Joel Tahina, Nikibatsoli ary Manda Niaina sy Asina Ilan, Maminiaina Mathieu, Tokony Aina, Fanasina Michael, Anjarasoa Jérémy, Penek Kevin, Jean Fidèle, Nandrianina Patrick, Nambinitsoa Razavy Arson, Tojiniaina ary Andry Arvola Eric.